Université PEF. Parcours, études et formation. En choisissant l'Université PEF, vous misez sur le changement, l'innovation et l'excellence. Université PEF, l'excellence à portée de main. Batimax vous présente Cyberbike. Faites du sport en vous amusant. Cyberbike est compatible avec votre console Wii ou PS3. Disponible de suite chez Batimax. Paperline, le choix de votre succès. Matez atol la manul chanau i je wintana azwant kasi mouren jinjawam ton ondulé galvabak tuil siam am luxe les fizet yavanoaz matez atol ou am ni fanu jenana mar chasi matez am ni vidu tenanra. Mais parce que les tramanaraka ni logité tamin'ny djomina tompo classe tompo vavy amin'ny takariva ny zoma fa efatra ny volana novembra taona 2020 sy rivety ireto no tembovao ho anenio no kiana solomavambao Carolan Ratsiraka otsy nisy fandiniana ny fanamboarana tetikasa autoroute na arabe migodana mampitoina tany rivotra Tomasina manjavozavo ny fanatanterana ny asa ho iatrahana izy. Avy ny orana tao ao faritra sy lalana maro eto andrenivohitra no efa dibo-drano sahady toy ny any ilany vato nanambara ny hoe ny ampamarinana sy faritra hafa mba hanentana sy ampitandrina mponina ho fisoroana ny loza ny BNGRC. Nisongadina natry ny hetsika ara-kolotsaina japone mangamanga androany ny lalaokizy otaku hitoram-pitso ny hetsika izay fotoana mbola hafana manjifa ilay toro lalana fandraisana anjara amin'ny grand tombola azona tapakila mempona mankany Japon. Mianaka ty Afrika ny Anofela Stefensi moka vavy aziatika izay mitondra tazo mahery vaiky matohitra kokoa izy io raha oharina amin'ireo moka hafa olona maro tany Etiopia no efa ringa ny tazo nentina. Tetsika iroso avy hatrany mantsipriam-baovao atombontsika amin'ny laiona. Vao mahakasika ny fiainam-pirenena tsy mazava ary tsy mipaka amin'ny vahoaka malagasy ny drafim-panarenana PEM izay vo avy nanaovana dinika lehibe teny amin'ny CCI vato ny herinandro lasa teo ny mifanohitra amin'izay nefa novoizin'ny fitondrana ary notsindrina aza fa fahombiazana ny vokatry ny hetsika goavana iny mifanipaka tahak'izay ihany koa ny nandraisana ilay filazana fa niverina ny fitokisan'ny mpampiasa vola sy ny mpandaraha eto amintsika etsika nampiditra ny fampielezan-kevitry ny PM izay aloha no hita taratra atreto tatim-paovao Andriana Fanerisoa sy Rivonirina Tekaleo. Mazava amin'ny vahoaka malagasy ny dingan-dava efa vita sy mbola ho tanterahina amin'ny fanatrarana ny fampandrosoana ny Madagasikara araka ny vinan'ny filoha zany nambara tao amin'ny tatitry ny filan-kevitry ny ministra faranteo fahombiazana no nandraisana ny vokatry ny PM natao tetsy vato ny herinandro lasa teo zany tatitra hatrany. Mifanohitra amin'izany anefa ny nambaran'ireo olom-pirenena sendranay ny maraina teo betsaka no tsy malala akory ny atao hoe PEM mana ny planina entina mampandroso an'i Madagasikara. Misy kosa ireo mahafantatra sombotsombony ihany saingy tsy liana amin'izany noho io planina io tsy hipakany amin'ny fiainan'ny madinika akory zany ny fanehokevitra izy ireo. Tiaka avotsiana amin'ilay olona aloha ny tena mahazotsara andesa zay ny tena marina andesa na iny le planina mihitsy zao ny tsy fantako mihitsy le momba an'ilay izy zay mihitsy ny tsy afantara atao andesa ako tena momba an'ilay alina indray zao nyfantako tamin'ny momba an'ilay biby afarana tsy izao le planina entina mpandrosoana Madagasikara tena ohatrany tsy lahara-pahamy anamiko moa le izy amin'izao. Tena raha ti amiko aloha amiko manokana aloha izy tsy izako na ti amiko manokana mihitsy raha za manokana sa samy manana ny programma any asany izy ary amiko manokana tsy misy mihitsy rany mbola tsy fantatro a mbola tsy mahafantatra momba an'izany aho zay ko hoanyny madinika ave moa zany ho fantatra ny madinika fa lehibe sy ny vaviety ihany no mahazo an'izany miheno ihany fa tsy de tena hoe la izy koa zany tsy de napiraika tsy de nampiraika anahy le izy ohatra ny satinany kely fotsy aloha mba ihanyko tamin'iny hoe resaka hoe tanora ve sa inona le izy moa fampandrosoana resaka tanora ohatra sokadina tamin'iny ambara ny tatitra ihany ko ankoatra izay
fa hoe miverina ny fatokisan'ny mpampiasa vola sy ny mpandraira malagasy efa misehatra eto an-toerana. Ny mifanohitra amin'izany ihany koa anefa ny zava-misy eto amintsika. Saka nagoavana tsy hafahana manangana orinasa ohatra ny tsy fahatomombana ny famatsiana herinaratra izay efa mahazatra ny ankamaroan'ny malagasy. Manampitrotraka izany ihany koa ny tsy fandriam-pahalemana any amin'ny faritra maro sy ny insécurité fiscale. Raha fahombiazana no nandraisan'ny fitondrana ny vokatry ny hetsika tetsivato ny herinandro lasa teo dia mifanohitra amin'izay kosa no hitan'ny ankamaroan'ny mpanara-baovao. Nambaran'ny gazety vahiny iray aza fa zary lasa fampielezan-kevitra ny fampisehoana ny PEM ka tsy mahasarika firy ny mpampiasa sy mpamatsy vola akory. Nahitsy ihany koa ny tsikera manoloana ny vahaolana roson'ny filoha amin'ny zava-misy eto amintsika. Tsy misy afa-tsy fananganana fotodrafitrasa no vahaolana roson'ny filoha malagasy. Misy olana ohatra ny fitsarana dia manorona tribonaly sy fonja ny filoha. Mampametra-pantaniana ihany ny lojikan'ny filoha malagasy hoy ny diplomaty iray. Notsehivin'ny mpandraharaha eo amin'ny sehatra tsy miankina iray ihany koa fa efa taona izay no nahenoana ny PEM saingy hatreto aloha tsy mbola nisy fampiarana izany. Magaga ihany ho izy ny anantenana fiovana ao anatin'ny volana vitsianana ny filoha anatanterahina ireo fampanantenana. Aviana lavitreza ka miendrika fampielezan-kevitra no nandraisan'ny be sy ny maro iny fampisehoana ny PEM iny. Misy tetikasa tombanana ho vita amin'ny taona 2020. Tetikasa izay tao milaza fa mbola amperinasa ny filoha Andry Rajoelina amin'izany fotoana izany. Notsipihan'ity gazety vahiny ity hatrany fa niditra tao anatin'ny fampielezan-kevitra ofisialin'ny filoha Andry Rajoelina nandritry ny hetsika ho an'ny PEM ny herinandro lasa teo. Araka ny fampitam-baovao moa dia hitohy amin'ny martsa 2020 indray ny fionana amin'ireo mpampiasa vola sy mpiara-miombin'antoka fahiny. Mankasika an'izay vaovao izay hatrany nisesesiny latsoratra navoakan'ireo gazety any ivelany. Mandrabirabe ny tetikasa ny filoham-pirenena malagasy ampiroboroboana ny sehatry ny fizahantany nandritra ny famaranany lobarendasy iantsonina ireo mpamatsy vola avy any ivelany amin'ny fanatanterahana ny PEM. Ambaran'ny latsoratra Le Monde fa tsy miantehitra intsony amin'ireo varika mampiavaka ny nosy ny filoha Andry Rajoelina ka mila ireo biby avy any Afrika mba hisarihana mpitsidika. Niala tamin'ny resaka politika kosa ny profesora Jonah Ratsimbazafy androany izay nampatsiahy ny voarakitry ny fanekena iraisam-pirenena momba ny lalàna mifehy mivarotra iraisam-pirenena amin'ny karazam-biby sy zava-maniry tandindonin'ny ndozy na CITES izay mandrara ny fitrandrana amin'ny biby ho atao fitadiavam-bola. Samy nanana ny fomba nanasokajiana ny hevitra nambaran'ny filoham-pirenena malagasy amin'ny velarana bebe kokoa ny fizahantany eto Madagasikara ireo gazety vahiny tamin'n'ity herinandro ity. Ho an'ny Le Monde de projet fou no isokajiany tetikasan'ny filoham-pirenena, izany hoe tetikasa tsy voahevitra. Nandeha lavitra kokoa ny Ozenia Writing nilaza fa ao anatina redirety tanteraka i Madagasikara mahakasika ny safari fizahantany eto Mitsabo sy ny kabary an-taingina hafa. Androany Le Quotidien au La Réunion dia nanambara fa mila zebra sy girafy i Madagasikara mba handikana mitovy amin'ilay horonan-tsary miaina Madagasikara. Na dia nanambara aza ny filoha tao anatiny lahateniny fa miantso ireo mpampiasa vola amin'ny alalan'ny fanalefana na fanafoanana ny hetra sy ny abo mandidina ny fanafaran'ireo biby ireo. Dia nitsongolohan'ireo gazety vahiny ny fanirian'ny filoha manokana dia ahita ireo karazana biby lehibe tahaka ny zebra sy ny girafy eto amin'ny taniny eto Madagasikara. Ho an'ireo gazety vahiny dia miopapana ny nofinofo ny filoham-pirenena malagasy. Isareo nitondra ny fomba fijeriny voalohany tamin'ireo siantifika teto an-toerana sarotiny amin'ny fitahirizan'ireo arena ara-javaboary ny profesora Jonah Ratsimbazafy ny alatsinainy lasa teo. Androany dia mbola nanantitrantitra ny tsy mahamitombina ny fikasana ampiditra ireo biby sokajiana ho big five eto Madagasikara ny filohan'ny GERP na dia nambarany aza fa marobe ireo fanenjehana azy amin'ny tambazotra noho ny fanehokevitra nataony. Teboka telo lehibe no navotra tao anatin'izany dia nisakana voalohany mahakasika ny fenomene naturel ahitana ny fahasarotany fiaraha-miainandreo biby efa teraka voajanahary iaina eto amintsika sy ireo izay ampidirina indray eto izay nanana ny tontolo misy azy sy nety tamin'ny hanokotany ivelany. Lafi ny faharoa kosa ny fanontaniana
makasika ny faharetany fepotona afandreo biby avy any ivelany ireo iaina sy ivelona eto amintsika sao sanatria ho lasa fasambiby i Madagasikara hoy ny profesora ohatra akaiky noraisiny tamin'izany ny nampidirana ny rameva tao Tsimbazaza izay tsy misy afa-tsy iray sisa amin'izao fotoana ary ahiana hiandry fahafatesana io biby mbola any velona io teboka faran'ny tondrany ady hevitra ny momba ny fiantohana ny sakafo izay ilaindreo karazam-biby notonoany ny filoham-pirenena ny liona manokana izay mpikendry ny karazam-biby tahaka ny varika ho an'ny fivelomany nambaran'ny profesora Jonara Tsimbazafy fa olana goavana amin'ity fikasana ataon'ny filoity ny fametrahana ny vola ho laharam-pahamehana ka ny antsony ireo mpampiasa vola ampiditra ireo biby fiavy ireo eto nampatsivy ny fararan'ny CITES fifanarahana ny eken'i Madagasikara izay mirakitra ny lalàna feny varotra iraisam-pirenena amin'ireo karazam-biby sy zava-maniry tandidomidoza fa tsy natao hitadiavam-bola ny fitrandrahana ny biby ho an'ny filohan'ny GERPA dia anatina zao no tokony hametrahana ireo biby fiavy raha toa ka tsy maintsy hisy ny fampidirana azy eto Madagasikara fa tsy tokony ho any anatin'ireo faritra arovana fa atreto aloha dia tsy misy afa-tsy ny antokoavy no nahasany itoana fanazavana ny aro iny tetikasan'ny filoham-pirenena manoloana izay fampiroborobona ny fizahantany amin'ny alalan'ny fampidirana ireo biby mampiavaka any Afrika iny androany i Norbel Ralatsirahonana noho natitrantitra fa tsy ny fanjakana malagasy no hanafatra ireo biby tahaka ny zebra sy girafa izay anaovana resabe amin'izao fotoana ireo dia prezidanty blinge tsy nylaza hoe girafa zebra elefa ofidiny fanjakany tsy ny fanjakana malagasy ny mididiny zany fa hoe ny olona anao investissement raha mieritreritra izy fa tokony atao zany reo ny vity zany fa vity izy fa zay fanjakana no andehanao zany fa ny ataon'ny fanjakana de hoe ifasilite na anamora ifampidirana zany na ilay zany amin'ny exonération na détaxation zay inona zay président ny fasatra de tonga de hoe anavatra zebra ao ny anavatra girafa anavatra elefant anavatra liona o anavatra leopara rahona rahafa hoe miady le fandehanjavatra hoe inona marina de zay no de sako ndrazy hoe tsy fanjakana malagasy nandritra ny ilan'ny filanonana fanokafana tampomba ofisialy ny taopikatroa ny sekoly fanofanana ara-politika sy olom-pirenena mandray andraikitra izay any Antokoavy no nakana aniny ampanjahanteny ny filohany antokony iny makasika ity sekoly ity manokana dia nanambara i Norbert Ralatsirahonana fa napetraka ny fanofanana ara-politika hanomananareo andimby azy eo amin'ny sehatry ny fitantanana ny firenena mandidina ny vaovao iny any tsy nisy fandiniana ny fanamboarana ny tetikasa autoroute mampitoy ny Antananarivo sy Toamasina betsaka ny manjavozavo amin'ny fanantirana ny asa hoy ny sombavam-bahoaka Roland Ratsiraka antenany itondra fandrosoana goavana amin'ny sehatry ny toekarena any amin'ny faritra Antsinanana kosa nefa ny favitany io tetikasa io ireo sombavam-bahoaka voakasika ny tetikasa ary na fanirisoa sy rivoniriana teka leo roborobo ny famoaham-bokatra avy amin'ny faritra Antsinanana ny favitan'ny lalambe migodana mampitohy any Antananarivo sy Toamasina ireo tompony andraikitra lalovany tetikasa antenana hitondra fiovana goavana izany ary anamora ny seham-piarian'ny maro anisa any amin'ny faritra rehetra voakasika ihany koa mitondra vokatsoa ho an'ny faritra loatra mangoro indrindra moa zany fa nidisika nambatra zaka ty lala migodana ty anaty otoro tya satria raha ohatra zay hoe tamatavy mamoaka vokatra de mandeha any amin'ny 400 km amin'izao kosa raha moaka zay ambatra zaka mankany amin'la otoroute a de eo amin'ny adiny ray a de tonga izany famoam-bokatra zany donc zany a tondra vokatsoa satria anisan'ny mamoaka vokatra aingana ilay otoroute ty lalambe migodana na otoroute ty a dia raisinay mihitsy hoe fanomezam-pahasoavana manokana ty satria raha ny tanànan'ny Toamasina no iangany ireo fitaovana ny sakafo sy ny entana rehetra zay hoentin'ireo fiara vaventy ireo a dia amin'izao fotoana zao zany a iena ny vanim-potoana anaovan'ireo fiara fitaterana reo a an'izany lalana
Antananarivo to Masina zany. Dimapolo sy valonjato tapitrisa dolara ny tetibidin'ny fanamboarana ny tetikasa autoroute. Tsy voaresaka nandritry ny fifanaovantsony ampiaramiasa nefa ny lela vola hoety manatanteraka ny asa. Nambara mazava kosa fa avy amin'ny fanjakana ny dimapolo sy roanjato tapitrisa dolara anomboana azy. Raha ny fantatra nefa tsy mbola nandalo teny amin'ny anteny meram-pirenena ihany koa ny fangatahan'io famatsimbola io. Manjavozavo tanteraka ny fanatanterahana ny tetikasa lalambe migodana ity raha ny fanehoan-kevitry ny solombavam-bahoaka Roland Ratsiraka. Tsisy resaka mihitsy hoe oviana le anomboka le etude satria raha vao tsy misy ny etude tsy mandeha io lalana io. Ary tiako ampahafantarana vahoaka malagasy fa etude momba ny lalana io farafahakeliny roa taona, zany hoe alohan'ny roa taona zany tsy afaka manomboka asa satria raha manomboka etude androany. Misy ny hoe avant projet sommaire mbola tsisy zany io, misy koa ny hoe avant projet détaillé ahafantarantsika hoe aiza moa ny itinéraire makaiza le lalana. Tamin'izay nanao an'le izy taloha mandalo akaiky ny Ambatondrazaka dia mandalo miainga avao an-Jozorbe dia tonga any amin'ny fanandrana ny Tomasina. Ankehitriny zany tsy fantatra mihitsy hoe inona daholo ny etapin'la lalana, tsisy fiche de projet, tsisy indinona zany ampelatanantsika e. Donc zany somary malahelo amin'izany a, ary indrindrandrindra tsy hay hoe otrinona otrinona tokony io zany manao anamboatra ny lalana ngeza be ohatra zao fantatsika hoe otrinona, fantatsika hoe avaizany financement. Donc zany raha ny tena marina tokony eo eo ohatra raha le nataonay taloha moa 3 milliards de dollars satria 2 fois 3 voies ankehitriny zany a 2 fois 2 voies ony izy io a dia mety eo amin'ny 2 milliards de dollars kanefa na raimbilanja re tsy voatonona teo. Mba hitanareo zany tsisy na vola raimbilanja na 1 dollar voatonona. Efa tamin'ny taona 2020 ny etude tamin'ny fanamboarana ny autoroute mampitohy any Antananarivo sy Tomasina. Afaka manomboka avy hatrany araka izany ireo nahazo fifanarahana tamin'ny fanatanterahana ny asa raha ny fanazavana hatrany. Efa taona ny fepotoana anaovana ity lalambe migodana ity. Tsy maintsy hovitaina amin'ny taona ho avy kosa ny 80 kilometatra araka ny fampitam-baovao. Mirefy 5.7 kilometatra ny autoroute ampitoena Antananarivo sy Tomasina. Tanimbary sy tanin'olon-tsotra maro no voakasika ny fanamboarana. Tsy nisy resaka mahakasika ny fandoavana onitra amin'ireo mponina voakasika ny tetikasa nefa nandritry ny fifanaovantsony ampiara-miasa izay natao omaly. Vao mahakasika ny tontolo iainana kosa nanomboka ny firimbe ho an'ny fandrosoana lovain-jafy aty amin'ny ranomasimbe indiana. Tanjon'ny fandrosoana lovain-jafy 3/7 no notsongaina ho resahan'ny firenena 8 aty amin'ny faritry ny ranomasimbe indiana. Ahitana ny toekarena manga, ny mandidina ny karbona ary ny fivoavan'ny toetry andro. Fanetsehana ny sehatra tsy miankina no imasoana. Nambaran'ny solotenan'ny PNUD fa tsika sendrasendra ny datin'ny 4-5 novambra izay melon COP27 hanomboka ny 7 novambra ho avy izao any Egypta. Olana iraisana araka nambarany ny ady amin'ny fahasimban'ny tontolo iainana. Delegasiona maro avy amin'ny firenena 7 samihafa aty amin'ny faritry Ranomasimbe indiana no nifamondrona eto Madagasikara izay lohandohany tamin'ny fikarakarana ity fivirimbe ho an'ny fandrosoana lovain-jafy ity. Iaran'izy ireo mijery ny toekarena manga, ny manodidina ny karbona ary ny fiovaovan'ny toetry ny andro izay isika aty amin'ny firenena sahira no mizaka ny voka-dratsy lehibe indrindra. Sokafana ho an'ny samy misy sehatra tsy miankina aty amin'ny faritry Ranomasimbe indiana ny fampandrosoana maharitra ho lovain-jafy. Tetikasa 30 izay misy avy eto Madagasikara fa misy ihany koa avy any amin'ireo nosy 7 izay ho taritina hatramin'ny 2030 ka ezahana ampiova mahasoa n'ireo nosy 7 ireo a, na amin'ny resaka firehotsahana an-tsehatra ny vehivavy, na amin'ny resana fandraisana andraikitra ny tanora, na ihany koa amin'ny resaka fiadiana amin'ny fiovan'ny toetr'andro. Ady iombonana hoy ny solotenan'ny PNUDA ny fiarovana ny tontolo iainana. Mamaly ireo tanjona 3 fandrosoana lovain-jafy notsongaina ireo tetikasa 30 voasafidy ho ampafantarina mandritra ny fivirimbe. Fiaraha-miasa toy izao mihitsy no tedavina satria mandritra an'izao roa andro anaovana ny assise ny développement durable ny secteur privé eto anivon'ny océan indien dia izy projet moa zany a maro izay izay no zavatra endrasana
mila misy projet maromaro kokoa zany tsy toy izay fanaovana réunion sinsisa zavatra mipaka et ny fontany zavatra mipaka ho an'ireo mpiantsehatra rehetrarehetra ho an'ny tanoratsika ho an'ny vehivavintsika ihany koa amin'izany asa maintso izany ho fanohanana ny transition verte amin'ity firenena ity na ny émergence verte moa izany any Madagasikara dia I Egypte no ampiatra ny indray ny fivoriam-be ho an'ny tontolo iainana na ny COP27 taorian'ny Ecosse hanomboka ny 7 novambra izao izany ary hifarana ny 8 novambra. Anaraka dokam-barotra vitsivitsika dia heverina eto indray hiaraka amin'ny tapany faharoa. Pejy sosialy no iarahantsika voalohany amin'ity tapany faharoa ity ny sesesy ny fiaviany orana tao ao miditra moramora ao anatin'ny vanim-potoanany fahavaratra ny eto Madagasikara. Niteraka fiakaran'ny rano sahady ny rotsakorana omaly raha ny teny ilany vato manokana nono jirena. Etsankilany nandray andraikitra ny teo anivon'ny BNGRC ho fiomanana amin'izao fotoam-pahavaritra izao. Ho jirena manokana ireo monina eny ampahamarinana efa nandray an-tanina fanadiovana ny lakandrano teny andravoahany kosa ny teo anivon'ny kaomina Antananarivo renivohitra. Nirotsaka ny orana tao ao miditra moramora ao amin'ny fotoam-pahavaritra isika arak'izany. Raha ny teny ilany vato manokana dia niakatra ny rano noho ny fahatsentsena ny lakandrano. Miteraka fahasairanana ireo mpampiasa lalana izany araka ny mponineny ka tokony andray fepetra ny kaomina. Amboarina aloha le lalana aminy le bizy zany le fe le ivoaly le rano avany ambony tsibaritaka makatia tokony akarana zany ty lalana ty tokony akarana ambonimbony de misy lalana misy canal côté avatsavato ivoaly le rano zany fa ty la rano tonga de tsisy ivoany tsy fa to de mibaritaka matisy makatia zany. Tokony ho anantenatena ny volana novambra isika voatafitra tanteraka ao anatin'ny fotoam-pahavaratra ny sekretera mpanatanteraka ny BNGRC androany. Miara-miasa akaiky amin'ny sampana mpamantatra ny toetrandro izy ireo ary mahazo tatitra tsy tapaka momba ny zava-misy araka ny fanazavany jeneraly Elaka Andriakaja. Amena ny fanao isan-taona izy ireo raha nambarany an-trany mba hilaza sy hampahafantatra ny olona amin'ny tokony atao ho fisoroana ny loza ho jerena manokana eny ampamarinana. Andeha hiakatra indray hiara-miasa amin'ireo mpiara-miasa akaiky amin'ny BNGRC izahay ato zany a dia toy ny zareo amin'ny sapeur pompier ny zareo amin'ny miaramila hijery ny any amin'ny faritra ampahamarinany. Nanatanteraka asa fanadiovana lakandrano teny andravoahany kosa ny kaomina Antananarivo renivohitra omaly ary nilaza fa mbola itohy amin'ny faritra maro eto andrenivohitra izany. Sosialy atrany zoma fifanampiana fandaranasan'ny ministera mponina ho any androany dia ireo zokolona sy manana fahasembanana teny ivato no notolorana vato sisy sakafo araka ny fangatahany be ny tanàna ny vato ny fanojo tamin'ny fahasairanan'ireo mponina sy olona marefo izany ka nankasitraka izy ireo tatim-baovao eo amin'ny ndratsarin'ny Uga Andriamanantso. Mianao anaty fahasairana tanteraka ny ankamaroan'ny vahoaka amin'izao fotoana indrindra fa ireo olona marefo sy tsy mba afaka mitady toan'ireo zokolona sy olona manana fahasembanana. Antonona tonga ny be ny tanàna ny vato ny tsikaraka mba ho fanampinan'ireo zokolona sy olona manana fahasembanana eny amin'ny kaomina iadidiny. Ny fanojo tamin'ny fandaranasa ministera mponina zoma fanampiana izany. Dia tafiditra tanteraka ao anatin'ilay fehina aratra sosialy manakaiky vahoaka ny kaomina ny vato a satria ny ezaka izay ataon'ny ministera mponina amin'izao fotoana izao a dia hijery ireo toerana ivelan'ny renivohitra mba ho asa sosialy ho an'ny rehetra no ibantoerana fa tsy jery ny mponina andrenivohitra irery ihany. Izao hetsika izao ihany koa moa dia tafiditra ao anatin'ilay hetsika zoman'ny fifanampiana. Olona misy arivo latsaka kely no nisitraka fanampiana nahitana vary menaka ronono siramamy androany. Azo everina fa voafanomboana ihany zao fa mbola manantena ihany ko a ny itoizan'ny fiaraha-miasa toy izao satria maro dia maro ihany ko ny vahoaka sahirana atao anatin'ity kaomina ivato itya. Nankasitraka ny hetsika zoma fifanampiana ny mponina teny ivato ka ny saotra ireo tompony andraikitra. Fanankalaza ny fa 50 taona nijoroany ny CRS na Catholique Relief Service eto Madagasikara fikambanana katolika avy any Etats-Unis misehitra amin'ny fiahinany mahaolona ity fikambanana ity. Tao anatin'ny 50 taona niasany antapitrisany ireo efa nahazo tohana avy amin'ny CRS avy amin'ireo faritra maro eto Madagasikara ary ao anatin'ity oronantsary fanadihadiana manaraka ity niako ny fankalazana io tsingerintaona io teny amin'ny business center ivandry.
tamin'ny taona 2017 arivo no tonga teto Madagasikara ny fikambanana CRS Catholic Relief Services avy aux États-Unis nisehatra amin'ny fampandrosoana ny maha-olona ary tanjona ny fanampiana ireo marefo indrindra tao anatin'izay 10 taona ny asa teto Madagasikara izay misandrahaka manerana ny nosy ny asa mandraran'izy ireo. Na on a des projets de tuberculose que ça passe dans les 22 régions, mais aussi on fait une forte réponse humanitaire au sud des pays, principalement à la zone de Androuy, Belou, Siumbe et Ansimo-Andrefana. Aussi, on commence le travail pour les cantines scolaires et l'éducation à Farafangana et les zones de Ansinana. On travaille aussi dans les projets d'eau et assainissement et des projets d'agriculture et de changement climatique, de reforestation et de travail avec le secteur privé pour trouver des opportunités pour les producteurs. Si miasa irery ny CRS eto Madagasikara, miaramisalina ihany koa amin'ireo rantsana iraisam-pirenena toa ny USAID, manambara hatrany ity solotenan'ny CRS eto Madagasikara ity fa misedra fahasarotana izy ireo ao anatin'ny fanatanterahana ny asa indraindray anatin'ny fiomanana amin'ny fotoam-pahavahatra ihany koa izy ireo amin'izao fotoana. Fois c'est difficile de arriver rapidement à faire les réponses. Et les changements climatiques qui se passent maintenant nous posent de nouveaux défis qu'avant on a eu. Mais malgré tout ça, je crois qu'il y a un esprit de réponse et de travail ensemble qu'on espère continuer avec les différents partenaires que nous travaillons. Teto amin'ny zadana maintso an'ny Business Center Ivandry no nanatanterahana ny lanonam-panamariana io 50 taonan'ny CRS Catholic Relief Services teto Madagasikara io. Tonga nanotrona izany ny lehiben'ny CRS avy any Etats-Unis notrondra sotena ny fianakaviam-biraisam-pirenena eto an-toerana sy ny sotena ny governemanta. Ireo miresaka iraisam-pirenena sy vaovao ara-kolotsaina ary ny hetsika mangamangano ibantoerana amin'ny tapany fahatelo aorindra dokam-barotra ireto. Ara-kolotsaina japone mangamanga nisongadina androany ny lalao kizy otaku izay nahafantarana ny mpandresy ankoatra ireo lalao fanentanana an-tsehatra ataondreo mpakafy ny tontolo ny orin-tsary miaina japone. Mola azo jifaina ho any rampitso ilay toro lalana fandraisana anjara amin'ny grand tombola azahoana tapakila maimaimpoana tana japon tana. Ho avy anotrona ny hetsika rampitso ihany koa ny masovoany japon vaovao abekoji miaraka amin'ny filota tale generaliny vondrona drumine ibc laset sady raipia ny hetsika andy ropelona ara ho ary ny andinindiny makasika izay. Tonga maraina mamonjy filarana tahaka izao hatrany ireo mpankafy ny kolontsaina japone anatrika ny hetsika natokana ho azy ireo ny mangamanga round 4 etỳ amin'ny plaza ambefilo. Mahasarika tanora maro eny hatramin'ny ankizy sy ny ray aman-dreny ity kolontsaina ity isan'ny tazana tetỳ izao ireto fianakaviana kely ireto. Mamontana tsy zavatra fantatry mamon mihitsy fa zareo no manomboka miditra tsikelikela ao anatiny dia te hidécouvre bebe kokoa zareo. Mahafinaritra ohatra anazy zao mbola tsy malala an'le kolontsaina mihitsy dia mahafinaritra fa zaho kosa amin'izao midécouvre miaraka amin'ry zareo. Ankoatra izay isan'ny mahaliana ireo tanora tonga tetỳ an-toerana ny oronan-tsary miaina japone nalefa tao anatin'ny efitrano natokana ho amin'izany. Nisonganina ho an'ny androany ihany koa ohatra izao ny lalao gizotako mahakasika ny fahalalana ankapobeny eo amin'ny sehatry ny manga sy ny anime. Maro ireo mpandray anjara tao anatin'izany isan'izany ny Ismael izay efa niomana amin'ny fisian'izao mangamanga izao. Nanosika nanaka telo zany le fitiavako anime sy manga mihitsy efa hatramin'ny mbola vao 8e dia efa nanomboka nijery anazy dia tsy mbola mety tafialahatra amin'izao. Mampifandray ankizy koa ilay izy satria betsaka ny ankizy mbola tsy mpinamana nefany nonjay mankatria dia mitovy ilay filiny dia lasa mifandray ho azy ry zareo dia mitovy ilay tandem. Efa manokana budget mihitsy hoe zao avy ny zavatra ato satria izy tamin'ity avao nandeha dia tokony jerijery zavatra mahaliana sy zavatra tsara koa. Natao telo andro ity andihany fahefatra amin'ny mangamanga ity ho fanomezana fahafampo ny mpankafy ny kolontsaina japone.
mampiavaka ny round 4 ihany koa ny fisian'ny tombola ahazoana tapakila tana Japon-tana. Mbola misy ny karatra fandraisana anjara ho an'ny rampitso jifaina amin'ny saorany iray alina ariary. Amin'ny hoandrora teo no anatanterana ny fisariana atrehan'ireo vahiny manakaja anatrika ny mangamanga. Ny hoe izay voasarika rampitso sabotsy amin'ny dimy ora hariva ny fisariana amin'izay grand tombola izay a, dia ny anankiray izay voasarika amin'io a no andeha ho any Japon izay toloran'ny mpikarakara voyage mankany Japon izay averikany a gida ray alina ariary monja, dia ahafahatsika mahazo an'izay tombola izay a mandray anjara ianao, dia rehefa voasarika zany ianao a dia ianao no mpandresy izay grand tombola izay. Anisan'ny ampiavaka ny andro rampitso zoma dia anatrika ho avy ho tonga ety amin'ny toerana ny talet jeneraly filoha mpamorona ny vondrona jumine ABC la 7 a, ary tena vaovao mahafinatra ihany koa ny ambasadoran'ny Japon izay voatselakoa izay nanendrena anazy a, dia ho avy a andeha anatrika ny lalonana ny mangamanga round 4 rampitso. Efatra arivo ariary ny saram-pidirana mandritra izao mangamanga round 4 izao. Etsika natokana fotsiny ho an'ny kolontsaina japoney, indrindra ny tontolon'ny manga sy ny anime. Fa ao mba fantary ny vola sora ny mololantsika ato anatin'ity fanadidina ny dokavatra manaraka ity kosa ireo vokatra vaovao a izay tsinjarainy orinasa Prodis. Prodisy indray no hitondrako anao a, izany hoe raha tsy fantatra indray aloha izany ny produisy a, dia salon anankiray a iresantsika ny vokatra rehetra izay mety hoe manomboka ny fotony any a atraty amin'ny farana aty. Tena hoe hahafinaritra izy io satria dia eny ianao afaka mahita tsara mihitsy hoe iza mpamokatra an'ity, iza mpivarotra an'ity, iza mpanjinjara an'ity, dia tongavinareo eny amin'ny produisy. Ny fafolo aloha dia fa raiky ambin'ny folo a, ary ny faharoa ambin'ny folo ny volana novambra tena anareo ty fa tsy alaiko ty, dia ankoatr'izay ihany koa dia ampatsiahivoko anao fa eny isika araka ny tenenina teo a mahita produit de qualité. Dia ankoatr'izay ihany koa amin'ny andihan'ny faharoan'ny produisy dia tena miavaka, dia tena miavaka tokoa a satria dia ahita vokatra alimentaire sika sy ny non alimentaire, izany hoe ireo fihinana sy ireo tsy fihinana, ataonay mihinana tsy fihinana reo mihitsy nareo, fa izay fotsiny moa fomba fiteny fa na izany a, dia mividiny e dia tena mirary, tena hoe mirary satria dia prix d'usine, prix d'usine mihitsy ka dia inona tsony ny andrasana e, inona tsony ny andrasana ohatra anay izao tongava eny maka ny anjaranareo, za zao tia fa nahazo ny anjarako sady aty a andihan'ny faharoa fafolo a fa raiky ambin'ny folo ary ny faharoa ambin'ny folo ny volana novambra ny fotoanatsika eny amin'ny plaza eny ampefilo eny, dia mariana etona ny kanaly 727 trano no mikarakara ny hetsika ary eo ambany fehin'Andriamatoa Andrao Bela, izay fa eny amin'ny produisy ny fotoanatsika. Azadonona izany fa ho arantsika eny amin'ny plaza ampefilo ny folo sy raika ambin'ny folo roa ambin'ny folo novambra izao ny hetsika Prodis izay anasana an'ireo maniry andrainjara amin'izany. Pejin'ny kolontsaina ifamotoana amin'ny voakan'ny vato sy manodidina ny tarika rosy amin'ny alahatolakandro izao eny amin'ny club nautika Ivato. Mpampampatory sy tapolaka be araka nambaran'ny mpikarakara izay efa tao anatin'ny fikarakarana mihitsy tamin'ny fandalovana itena ny toerana androany. Azo antoka ny fandriam-pahalemana aro 5 ariary monja ny saram-pidirana. Fanadidiana dokavarotra. Manomboka androany ny fikarakarana ho an'ilay hetsika lehibe fampisehoana iarana amin'ny tarika rosy eny amin'ny club nautika Ivato. Teo ampananganina ilay sehatra lehibe andraisana ny mpampampatory sy tapolaka be ny mpikarakara nandritra ny fandalovana itena ny toerana nataoandro teo. Tonga tsy izany fotoana andrasana roa andro izy a, izay dia efa tena vonona tanteraka. Hitanareo amin'izao fikarakaran'izao izany a, mpampampy izy ity ela betsy ny izan'izany rosy teto. Ndeo araka nalasitsika irevirevy a, amin'izy izy dia efa misokatra amin'ny vavady. Mpanao filma anao vegasy rehetra izany a, ny ankabiazany ho avy eto daholo a, netanetana sy arifaly afaka makamaka sary miaraka aminytsika amin'nyroa fampisehoany rahantsika amin'ny rosy. Ngeza dia ngeza, tapolaka glatsy mpampampy mitambatra eo daholo izany. Tongavanareo fa miandranareo izay efa vorona tanteraka. Ho azo antoka ny fitondroana filaminana satria ary asan'ny polisy sy sécurité civile ny lakisa Prodis mpikarakara izany. Natao mirarina teo ny vidipidirana 5 arivo ariary. Vonjonjeo natao mirary dia mirary mihitsy izany mba ho afaka daholo ny rehetrarehetra. Tsy isorana io a,
efa niteneny mety hoe tsy sorany ny alady tongava fa efa fonony zay ampifalitsika rehetra isy ny afamangany arifa aza dinony mba mpampato eny amin'ny kloba nautika ivato ny alady izao anomboka amin'ny rora tolakandro ivo amin'ny sivora maraina vavady ambiance sécurité a sakafo ratsomandry ianao tonga dia makanisa ty efa be dabe mihitsy aty sakafo zava-pisotro tsakitsaky makasitraka feno a miandra anareo izay a anolotra zavatra tsara mpampampa be manomokidinantsika dia anaraka ireo maresakarisanypirenena tombontsika ty afrika karazana moka vavaovao antsona hoe anofel stefensi avy any azia sy iraka no aindro manam-pahaizana iparitaka manerana kontinanta any afrika moka mamindra tazo mahery vaika amin'ny alalan'ny fanekerana olombelona izy ity ary everi no tompony andraikitra lehibe tamin'ilay valinaretina niatra tany etiopia manasatro ny ady amin'ny fanafoanana tazomoka aty afrika ny fahatongavan'ity moka mahatohitra kokoa raha oharina amin'ireo moka hafa voalazandreo manam-pahaizana fa afaka mivelona manitry ny vanim-potoana maina anaty lavadrano sy daba fanangonan-drano ny anofel stefensi araka ny fanadiadina nataondreo manam-pahaizana dia efa manomboka mianaka aty afrika ny moka anofel stefensi izay mitondra katsetsitra mamindra tazomoka amin'ny olombelona ny taona roa ambin'ny folo sy roa arivo no fahita sotra tany Djibouti ity biby kely mitondra tazo mahery vaika ity ary ny taona raiky amin'ny roapolo sy roa arivo teo no efa nandripaka olona maro tao Etiopia ho an'ny Soudan manokana dia fantatra fa voan'ny tazo moka azo avy amin'ity moka azetika sy iranianina ity ny efatra ambinimpolo isanjaton'ireo faritra misy sivy ao aminy volana vitsivitsy zay no fantatra fa tonga taty amin'ny faritra andrefan'ny afrika ny anofel stefensi namafisin'ny institute of medical research nigerianna ny volana jolay lasa teo ny fisin'izany miay ihany ny fiparitahany valana retina azo avy amin'ity moka aziatika ity manerina kontinanta ny afrika eropikaroka noho izy mahatohitra kokoa fantatra nanitry ny fanaraha-maso akaiky ny anofel stefensi mantsy fa afaka nivelona amin'ny toerany fanangonan-drano toy ny lavadrano na anaty tigerkanna izy ankoatra ny toerana feno lobolobo sy misy rano miandrona ho sarotsarotra kokoa ny afrika ny fanafoanana ny tazomoka amin'izao fahatongavany anofel stefensi izao satria afaka velona mandritry ny vanim-potoana maintany ihany koa ity karazana moka ity atreto ny fampiasana lay misy odimoka sy ny fanitofana ireo rano miandrona ary ny fanesoana lobolobo ihany no paikady ampiasan'ny afrika iadina amin'ny tazomoka efa nisy hatrizay dia ireo avy amin'ny anofel de l'ouest any pakistan kosa nisan'ny tifitra andritry ny fihetsiketsehana ara-politika tamina tanàna iray 200 kilometatra miala ny islamabad renivohitra i imran khan prime ministre pakistanais teo aloha fihetsiketsehana zay nitarihany ary nahavoriana vahoaka anetsiny mangataka ny fanafanganana ny fifidianana any an-toerana voatifitra teo amin'ny tongony ity prime ministre teo aloha ity lehilahy ray no voasambotra ompitanyny filaminana zay vororoy ho tomponantoka tamin'izany voatifitra nandritry ny hetsika ara-politika atao islamabad ny prime ministra pakistany teo aloha imran khan filoham-panjakana teo aloha izay ratsahivina dia noterena metra-pialana tamin'ny alalan'ny fitsipaham-pitokisana nataondreo parlementaira nandritry ny krizy ekonomika tany an-toerana tamin'ny volana aprily lasa teo nanome toky anatanteraka famolim-bahoaka ampitoniana imran khan na dia teo aza ny tsy fanekeny governemanta vaovao nandritry ny diabe ny azonany renivohitra no nitrangany fikasana saika hamono azy nirevitra amin'ny basy tao azirabad tanany 200 kilometatra ao atsimon'ny islamabad renivohitra vo tamin'ny tongo ny prime ministra teo aloha ary nentina ny azo hôpitaly avy atrany anaraka fitsaboana nisy tamin'ireo mpanaradia azo no naratra no nyfanosehana lehilahy ray no lavin'ny polisy teony eo voalaza fa tompony andraikitra tamin'ny tifitra lehilahy ray hafa ihany koa no voasambotra ahino piraitsikombakomba taminy fitakina ny fanafanganany ny fikarakarana fifidianana ao pakistan iarenana amin'ny krizy ara-toekarena sy ara-tsosialy misy amin'izao fotoana no antony ity hetsika nanitry ny andro maromaro nitarihany imran khanna ity androany no voatondro ho andro fary anaovana izay famirim-bahoaka izay ka nisiny izao fikasana mono azy izao ho an'ity prime ministra teo loha ity dia pirofo amin'ny tsy fanekeny maro anisan'ny governemanta misy ankehitriny ao pakistan ny nahavoriana olona marobe hatramin'ny andohany fitakiana ary ny farany mitaky ny fanafoanany sakana ara-toekarena sy ara-barotra ary ara-bola apetraka Etazonia any Cuba
ny firenena mikambana, firenena dimy valopolo amin'ny zato mpikambana nonana meloko politika io ka nifidy ny fanafoanana izany. Mitsipaka tanteraka izany fanapahan-kevitra izany any Etazonia. Velombolondray ankilany ireo mponina any Cuba manoloana izany fanapahan-kevitry ny firenena mikambana izany. Ao kosa nefa ireo tsy manam-panantenana intsony amin'ny tsy fiovan-kevitra Etazonia. Le message des Nations Unies contre l'embargo américain sur Cuba est clair. Mazava ny hevitry ny firenena mikambana raha ny momba ny fanofoanana ny fandrarahana ara-toekarena, ara-barotra ary ara-bola napetraka Etazonia any Cuba. Tamin'ny taona 2017 no namoahan'i John Kennedy ny dity fandrarahana ny fanankalozana rehetra eo aminy sy Cuba ary mbola miatra izany hatramin'izao. Firenena mpikambana dimy valopolo amin'ny zato no nanameloka tanteraka ity politika ity ka nifidy ny fanafoanana izany. Nisafidy tsy fidy Brezil sy Ukraine ary nandata teraka izany kosa Israel sy Etazonia. Miantso an'ity farany nefa ny firenena mikambana mba hanaly ireo sakana miatra amin'ny Cuba ireo. Maro amin'ireo mponina ao Cuba no velombolo amin'ny mety iverena ny fanankalozana nisy teo amin'ny sy Etazonia. Ao kosa nefa ireo tsy manam-panantenana intsony ny amin'ny mety iovan'ny Etazonia hevitra. Raha tsy hevina dia efa telopolo taona izao no nisiny ity latsabato ity ka voafidy hatrano ny fanafoanana izany isan'ny taona saingy tsy misy valiny hatramin'izao. Isianao marina ny fiarahantsika famelohany teny fandaozana andeha ary hijery ny vinavinany toetry ny andro ho any Rampitso. Faritra maro eto Madagasikara no voavinavina fa hiavian'ny orana. Hitantsika an-tsary aloha izao ny anodiana fa malika ny andro ary fandimy nao nasimasoandro faritra Isafa. Faritany Mahajanga dia ifandimy nao nasimasoandro faritra Poeny sy Betsiboka anoram-baratra ny amelaky homaliky kosa ny andro any Sofia. Faritany Tomasina dia homaliky sy ifandimy nao nasimasoandro amin'ireo faritra telo any an-toerana. Ho aneto Antananarivo dia hitantsika fa isoram-baratra ny faritra Bongolava homaliky kosa ny andro faritra Vakinankaratra sy Analamanga ary Itasy. Ifandimy nao nasimasoandro amin'ireo faritra efatra Vatovavitsivinany atsimo atsinanana Iorombe ary Matsiatrambony anoram-baratra ny any Amoromany ao Fianarantsoa. Ary ny farany faritany Toliary anoram-baratra ny amin'ny faritry Menabe sy Androy ary atsimo andrefana. Ifandimy nao nasimasoandro amin'ny faritry Anosy. Isaorana be dia be ny fiarahanao taminay ho an'ny Legite androany. Mametraka mandra-peona izay ho amin'ny Rapitso indray. Manasanao anaraka hatrany ny fandarana eto amin'ny Dromena. Des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Université PEF, parcours études et formations. En choisissant l'université PEF, vous misez sur le changement, l'innovation et l'excellence. Université PEF, l'excellence à portée de main. Batimax vous présente Cyberbike. Faites du sport en vous amusant. Cyberbike est compatible avec votre console Wii ou PS3. Disponible de suite chez Batimax. Paperline, le choix de votre succès. Matezatol, la Manul Chanov, et je vous entends à Zouant, Kassi Mouren Jinjawam, Tolondulé, Galvabak, Tuilsiam, Amlouk, Sile Fizetia Vanoaz. Matezatol, ou Amnifanoujena Namar, Kassi Matez, Amnifidin Tenamra.